Harena ambony tany, sarobidy vehivavy, na safira, volamena, mbola izy ambony valeur, satria olo jiaby ndray tekane sare loharano nipoiragne, ahitagna masoandro amam-bolagne, tsy azo atao tsirambine. Amiagna cadeau isan-teteky, amiagna cadeau isaka fety, amiagna fitiavagna isan-teteky, tsy natambagna renagna dimy. Amiagna cadeau isan-teteky, amiagna cadeau isaka fety, amiagna fitiavagna isan-teteky, tsy natambagna renagna dimy. Anniversaire izy cadeau, Saint Valentin izy cadeau, 8 mars izy cadeau, tsy maintsy mahazo cadeau. Madame. Fête de mère izy cadeau, 26 izy aigny izy cadeau. Tsy maintsy. Postisy miaraka amy filio, indesigna misoro ampando. Anniversaire izy cadeau, Saint Valentin izy cadeau, 8 mars izy cadeau, tsy maintsy mahazo cadeau. Madame. Fête de mère izy cadeau, 26 izy aigny izy cadeau. Tsy maintsy. Postisy miaraka amy filio, indesigna misoro ampando. Fiavy e, tegna fiaranare, tegna marigny e, fa fitiavam-bola rô ambile ko sengisengy aza atao mine lehilahy koa fa tofoka magnamiamoe, sady volanay ty koa rô tsy malele vidianagna cadeau. Amiagna cadeau isan-teteky, amiagna cadeau isaka fety, amiagna fitiavagna isan-teteky, tsy natambagna renagna dimy. Amiagna cadeau isan-teteky, amiagna cadeau isaka fety, amiagna fitiavagna isan-teteky, tsy natambagna renagna dimy. Anniversaire izy cadeau, Saint Valentin izy cadeau, 8 mars izy cadeau, tsy maintsy mahazo cadeau. Madame. Fête de mère izy cadeau, 26 izy aigny izy cadeau. Tsy maintsy. Postisy miaraka amy filio, indesigna misoro ampando. Anniversaire izy cadeau, Saint Valentin izy cadeau, 8 mars izy cadeau, tsy maintsy mahazo cadeau. Madame. Fête de mère izy cadeau, 26 izy aigny izy cadeau. Tsy maintsy. Postisy miaraka amy filio, indesigna misoro ampando. Cadeau. Azala. Cadeau, cadeau, cadeau. Anniversaire is cadeau, Saint Valentin is cadeau, 8 mars is cadeau, tsy maintsy mahazo cadeau. Expert Production. Production.